Asika! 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 Ataovy ambony daholo ny tananareo a! Ataovy ambony daholo ny tananareo! Ho solon'ny fiarahabana ny filoham-pirenena mivady dia ohatran'izao ataoko izao! Ambony tsara daholo! Awa! Aty no voalohany! Eo ara hoe! I! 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 Hikikiaka daholo tsika rehetra rehetra! Atao ohatran'ny fampandrosoany, ohatran'izao. Iza moa le faly fa azo an'ilay azo an'ilay izy? Iza iza no tena faly fa azo an'ilay tsimbina? Iza no faly tanana ambony? Sy tena faly ampiana tanana anankiray dia atao mendrika fo amin'izay le tanana. Atao mendrika fo le tanana ho an'ny président fa tsika rehetra rehetra tsika rehetra rehetra. Miakavanana. Mitory isika, mitory isika. Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara sy Ramatoa vadiny. Tompokolahy sy tompokovavy, manatitra ny arahaba. Laharam-pahamehan'ny fitondram-panjakana ny fampiroboroboana ny maha olona. Koa tonga soa ary tompokolahy sy tompokovavy eto amin'ny kianjan'ny Maki amin'ity folakandron'ny faha 23 ny volana desambra 2024 ity amin'ny fanatanterahana ny fandaharan'asa Tsimbina eto Antananarivo Renivohitra. Fandaharan'asa izay fanohanana ireo ankohonana marefo izay tanterahan'ny Ministeran'ny Mponina sy ny Firaisankina iarahana amin'ireo ratsa-mangaika eny ifotony. Mialohan'ny fiatombohana amin'ny fomba ofisialy izany fizarana izany dia hiroso ary isika amin'ny kabary ifandimbiasana. Koa asaina am-panajana handray ny fitenenana voalohany Ramatoa Minisitry ny Mponina sy ny Firaisankina, Razafinjato Aurélie. Mankasitraka tompoko. Ao tsara ve antsika eto Antananarivo? Tehaka mafy be fa tonga ny ray aman-dreny. Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara sy Ramatoa Mialy Rajoelina vadiny. Ao ihany koa Andriamatoa Vice Président ny Antenimieram-pirenena eto Antananarivo. Ao ianareo membre ny gouvernemanta namana izay tonga marobe, mihetsika tehaka mirefodrefotra ihany koa. Ianareo solombavambahoakan'i Madagasikara izay voafidy teto Antananarivo Renivohitra tonga manatrika an'izao lanonana izao. Andriamatoa Governoran'ny Faritra Analamanga. Ao ianareo ao amin'ny Fiadidian'ny Repoblika, Fiadidian'ny Premature izay manatrika etoana. Tsy adino fa tompon'andraiki-panjakana any fotony ao ianareo lehiben'ny distrika enina mianadahy eto Antananarivo. Ao ianareo mpiara-miasa rehetra na ny fidy na ny mpikarakara an'ireo Orange Money, Airtel, indrindra indrindra ny Telma, ianareo mpanao gazety, indrindra ianareo mpisitraka amin'ity tsimbina ity. Tompokolahy sy tompokovavy, Andriamatoa Filoham-pirenena hajaina sy Ramatoa vadiny. Tonga. Tonga ray aman-dreny izahay ary tena faly satria tsy adinonareo ny vahoakan'Antananarivo amin'izao tonon-taona ankalazana ny Krismasy 2024 izao ka dia tehaka mafy be ho an'ireo ray aman-drenintsika. Tsy miafina aminareo fa ny fahasahiranan'ny vahoaka dia ao am-ponareo lalandava ary anisan'ny fototra lehibe voalohany amin'ny fampandrosoana amin'izao mandat faharoa izao dia ny hoe fampiroboroboana ny maha olona. Efa betsaka Andriamatoa Filoham-pirenena sy Ramatoa Mialy Rajoelina vadinao ny ezaka nataonareo miaraka amin'ny fitondram-panjakana izay tarihin' Andriamatoa Praiminisitra Ntsay Christian ny amin'ny hoe fanatanterahana ny politikam-panjakana. Efa nisy ny tetikasa tsimbina voalohany raha izay ihany tantaraiko, izay nisitrahana 570 600 manerana ny Nosy ny vola ahafahana nampiditra ny mpianatra. Samy nahazo daholo 250 ariary ny vahoaka maro an'isa manerana ny 120 distrika. Raha an'Antananarivo manokana, efa nisy ny nisitraka, fa noho ny fahaiza-mitarika izay anananao Andriamatoa Filoha, tsapanao fa raha miohatra amin'ny fiatrehana vidim-piainana dia mbola niezaka ianao nifandresy lahatra tamin'ny mpamatsy vola mba hahafahana mahazo an'izao tetikasa tsimbina faharoa ahafahan'ny vahoaka misitraka bebe kokoa an'izany tohana ara-tsosialy izany. Ka dia anio vahoaka avy amin'ny arrondissement na boriborintany 6 izay misolo tena no hisitraka ny ampahany faharoa amin'io tetikasa tsimbina io izay ahitana 180 ny isan'ny mponina hisitraka an'izany. 8000 no omena androany satria noho ny fahateren'ny fotoana moa dia izay no hanombohana azy ary isaorana Andriamatoa Filohan'ny Repoblika mivady no hanolotra an'izany am-pitiavana ho antsika vahoaka. Dia maro an'izany, efa nisy ny tsimbina voalohany, misy ny mifampitsimbina ho ana tokantrano 8100 talohan'ny krismasy, izao tsika dia mbola miditra amin'ny tsimbina faharoa ihany koa satria dia ao am-pon'ny ray aman-dreny loatra ny fitsinjovana sy famahana ny fahasahiranantsika vahoaka. Sa tsy marina izany? Tehaka mirefodrefotra ary tsy ho lava resaka Andriamatoa Filoha satria liana dia liana ireto vahoaka ireto hihaino ny feonao satria dia vory lanona eto amin'izao ankatoky ny krismasy izao ray aman-dreny ianareo mivady ka dia am-pitiavana sy an-kafaliana no anehoantsika ny fisaorana sahady sy firarian-tsoa ho an'Andriamatoa Filohan'ny Repoblika mivady mba ho Tratry ny asaramanitra ny Krismasy 2024 ary ho tratry ny taona 2025 tehaka mirefodrefotra ao Fianarantsoa. Ataovy mafy ho en'Antananarivo, mafy! Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Mankasitraka indrindra Ramatoa Minisitra. Tianareo ve izany hira izany? Fankasitrahana ny Ramatoa Minisitra sy ofisier-ntsika ny Président ny lahateniny a. Dia ity misy hira anankiray andeho ataontsika eo am-pitsanganana. Ny eny amin'ny grade rehetra rehetra. Am-pitiavana no mba hanasako anareo. Jazz mavitrika tsara. Mahafinaritra. Ndao ary. Hainareo ty hira ty an, mitehaka fotsiny tsika. Lamako! Lamako! Alefaso DJ Toty a. Lamako! Lamako! Ataovy ambony tsangana aty a. Lamako! Avereno! Avereno! Eo ihany. Avereno! Avereno! Atamaro! Ahofa fotsiny indray ilay tanana e. Atao ohatran'izao fotsiny indray ny tanana e. Atao mitehaka fotsiny indray dia mihodina ihany. Eo ihany. Averina ahofahofa kely ilay satroka. Ahofahofa kely ilay satroka. Zay mihitsy. Mahafinaritra be nareo a. Ary hitako eny amin'ny tarehanareo mihitsy fa efa vonona nareo hihaino ny président. Zay sa tsy zay? Zay sa tsy zay? Asiana manonja kely ary manomboka atsy dia mitohy ihany mitoery mitoery tsy mijanona raha tsy ery ambadika ery. Isa roa telo e! Aiza ny manonja, aiza ny manonja, aiza ny manonja, aiza ny manonja? Iray, roa, telo, zay. Tompokolahy sy tompokovavy, asaina am-panajana feno hanao ny kabariny Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara, Andry Rajoelina. Hiara-midiaka daholo e! Aiza le diaka ho an'ny président? Aiza le diaka ho an'ny président? Atao amin'le tena mahatsara mihitsy. Alefa! Io io! Io io! Io io! Ambony daholo ny dalana! Ao! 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 Ya tompokolahy sy tompokovavy, ianareo rehetra izay manatrika etoana, fa indrindra ianareo vahoakan'Antananarivo. Ato am-ponay mivady ianareo, tianay ianareo, ary ampianay ianareo, eo anilanareo mandrakariva izahay, na mora na amin'ny sarotra, na amin'ny kasarotana, na amin'ny kafaliana. Ekena sa tsy ekena? Nareo koa ve aloha tia e? Rehefa tia dia tena tia a! Ka ho mariky ny fankatiavana izay a, ho mariky ny fiarahabana izay a, dia asiantsika tehaka sy horakoraka mafy be mihitsy teto Lakozany. Eto amin'ity kianjan'ny Maki ity isika androany. Eto no miara-mifaly tsika ary indrindra hiaraka hankalaza sahady ny fetin'ny Krismasy. Tamin'ny champion tamin'ny coupe d'Afrique isika tamin'ny rugby dia hoy aho hoe andao mba hanaovana kianja izany mpanao baolina lavalava na ny Maki izany. Dia nanorina an'ity tsika, enim-bolana nanaovantsika an'ity kianja ity. Ny tiako lazaina aminareo dia izao, champion tsika, ary rehefa miray hina tsika, rehefa mifankatia tsika, dia ho champion koa ma ny Madagasikara, ary champion koa ny filohanareo hanampy anareo amin'ny fiainanareo hatrany hatrany izao kianja izao. Mety sa tsy mety? Jerenareo tsara an. Izany Krismasy izany dia vanim-potoana, tsy ny vanim-potoana faran'ny taona ohatran'izao, dia mahatsiaro manokana anareo aho, ary izay no nahatongavako eto androany, satria ny Krismasy dia fotoana izarana hafaliana, fotoana izarana fanomezana, fotoana mba hoentina hifampitsinjovana sy hifampitsimbinana. Izay ilay izy an! Dia jerevo tsara. Rehefa nanao tsika ny fetin'ny krismasy tao Ambohijatovo, feno jiro, feno ravaka maro be ao. Dia tamin'ny alakamisy izy iny raha tsy diso aho an, alakamisy no teny aho raha tsy diso. Alakamisy moa izy iny? Zoma? Hay ary nareo ma tadidy ny zany an! Za mantsy miasa andro aman'alina dia tsy haiko tsy hoe inona androany fa tamin'ny zoma satria miasa foana aho anareo. Isan'andro anie zany zareo amin'ny iray vao matory e! Satria be dia be le asa atao. Tamin'ny zoma atao. Dia tamin'ny zoma tamin'ny 7 no nanomboka dia hoy izy za hoe hizara kilalao. Tokony tamin'ny 10 no vita fa mbola be dia be le olona nilahatra. Dia hoy izy za hoe mbola tohizo foana ny fizarana ary tsy avelako raha tsy mahazo kilalao daholo ireo ankizy retraretra teo. Dia nizara kilalao, nizara kilalao. Amin'ny 7, amin'ny 8, amin'ny 9, amin'ny 10, amin'ny 11, nijoro foana ary za mihitsy nizara tsirairay ny kilalao an'ny olona retraretra tany satria izao mahafinaritra anah mahita ny endriky ny ankizy rehefa faly. Mahafinaritra anah mahita ny endrikareo rehefa faly nareo mahita anah satria za koa faly rehefa mahita anareo satria ny fahitana anareo dia mampirisika hatrany anah hiasa bebe kokoa mba hanatsara ny fampiainanareo, hanatsara indrindra indrindra hampandroso an'ity Madagasikara ity. Raha ekenareo izany dia asio tehaka mafy be ihany koa tompoko. Dia izao, rehefa nizara kilalao aho. Tamin'ny alakamisy, omaly izay mianakavy kely mbola, tamin'ny zoma, mbola tany koa izay omaly, mbola nizara kilalao. Dia androany izay vao teo nizara kilalao tamin'ny mpiasan'ny mpiara-miasa rehetra eo anivon'ny fiadidian'ny Repoblika na Présidence. Dia nizara panier garni, efa nizara koa tsika, nizara vary, nizara menaka, nizara an'izany koa ny mpiasan'ny Présidence. Dia andraso aloha ka, andraso aloha. Dia rehefa nizara an'izay zay an, hoy izy za mantsy amin'ny mpiara-miasa hoe tsy mety amiko an, raha tsy mba hizara fanomezana koa ho an'ny vahoakako. Zay. Satria izay ireo. Tsy eto raha tsy eo nareo. Marina sa tsy marina? Reo rehetra rehetra reo ankoatra ny vadiko izy eo akaikiko foana. Fa reo rehetra rehetra reo tsisy eo reo raha tsy eo nareo. Satria ianareo no manendry anay. Ianareo no mifidy anay. Marina sa tsy marina? Ianareo no matoky anay. Ka ny tompon'andraikitra rehetra rehetra mila miasa ho an'ny vahoaka tsika. Mila manasoa ny vahoaka tsika, mila manampy an'ny vahoaka tsika, zay no mahatonga anay eto androany a, ary isaorako anareo a, ary asiantsika tehaka mafy be zany tompon-danitra zany. Rehefa ma, rehefa mahazo fahasoavana ianao a, dia mila mifampizara, mila mifampitsinjo, ary mila mifanampy. Marina sa tsy marina? Ka zay no mahatonga antsika eto androany satria mba tiako ianareo a, mba hifety, hankalaza ny Noely izany ao anatin'ny hafaliana, mba hividy ny zavatra izay tianareo vidiana eo anivon'ny tokantranonareo mba hifety an'izany fetin'ny Noely izany. Ekena sa tsy ekena? Dia izay no mahatonga antsika eto androany, satria ela anie ry zareo izany mpitondra nifandimby teto izany e! Fa fantatrareo ihany ny tena tia anareo. Marina sa tsy marina? Fantatrareo ny tena manampy anareo. Fantatrareo ny tena mitondra soa isaky ny tokantrano tsirairay avy. Tsy misy fihatsaram-belatsihy io fa za ohatranareo rehefa tia dia tena tia ary mifanampy tsika. Jerevo tsara vao manomboka zao ny mandat-ko a! Fa mandra-pahavitan'ny mandat-ko, jerevo tsara iny carnet-pokotaninareo iny, tsy maintsy feno tampon iny hoe nahazo fanampiana indray tany amin'ny président, nahazo fanampiana indray, nahazo fanampiana. Ekena sa tsy ekena? Iny carnet-pokotaninareo iny a! Misy ao anatin'iny, inona moa le soratra ao anatin'le boky ao? Sosialim-bahoaka. Sosialim-bahoaka entina anampiana anareo rehefa misy ny fizarana jiro, rehefa misy ny hoe ny tosika fameno sy ny maro sy ny maro isan-karazany. Zao zany misy iny carnet iny an, tsy misy intsony zany hoe tsy mahazo zany fa manomboka izao, nanomboka nisy an'iny carnet iny an, tsisy intsony hoe ze tiana ihany no omena fa nareo akaikin'ny foko an, rehefa misy sosialim-bahoaka tsy maintsy mahazo daholo ianareo tsirairay avy fa tsy mahazo teto zany. Ekena sa tsy ekena? Noho izany an, dia tafavory eto tsika androany amin'ity tetikasa manokana hoe tsimbina ity. Satria izany mifampitsimbina izany dia midika hoe mikarakara, miaro, mifanampy. Izany no dikany hoe mifampitsimbina. Rehefa maneho ny firaisam-po, anehoana ny fifanampiana ary indrindra ny fankatiavana izany tsimbina izany. Izy ity mbola hoe tokony vita ny fety vao atao, ankoatra izay hoe tsy mila vita ny fety fa tsy maintsy vola omena vola ny tokantrano tsirairay avy anaovana fety, hikarakarana ny fety, hividianana vorona, hividianana boisson, hividianana izay tianareo vidianareo rehetra rehetra. Ekena sa tsy ekena? Amin'izay nareo mba manao fetin'ny Noely tsara. Dia rehefa mividy zavatra nareo, rehefa mividy vorontsiloza na akoho dia aza adino. Rehefa mamono akoho nareo amin'ny Noely de hoe any zay président satria nahazo fety zay a, nahazo akoho a, nahazo le tena mihinana ny sakafo zay tianay ato an-tokantrano, ekena sa tsy ekena? De zao an tiako ho fantatra anareo ihany, manomboka tsika izao fa ity tetikasa ity an dia vola natokana manokana zay niedivako teo amin'ny banque mondiale hoe inona hozy izy ny mahasoa ny vahoakanao, satria hoe zavatra roa. Voalohany dia tsy maintsy hatsarana ny fari-piainan'ny vahoaka Malagasy tsirairay avy. Mbola be dia be ny tetikasa ho ataontsika eo amin'ny fanofanana, ny ahafahanareo miasa, ny ahafahanareo mamelon-tena. Izay zavatra iray. Fa ny faharoa dia rehefa amin'ny vanim-potoana mila fifanampiana dia mila mifanampy ho an'ny vahoaka Malagasy. Izay no ataontsika. Ka nisy vola mitentina 10 millions de dollars na 480 milliards ariary. Vola anie zany ry zareo e! Tsy ho an'ny mpitondra fa ho zaraina ho anareo an, ho zaraina amin'ny vahoaka tsirairay avy. Dia ny zavatra amin'io vola io zany an, 657 000 ny isan'ny tokantrano ary 200 000 ny tokantrano eto Antananarivo azo amin'izany, izany hoe ny tokantrano rehetra izay tokony misitraka sy omena fanampiana tsy maintsy mahazo daholo eto Antananarivo renivohitra noho ny fitiavana anareo, noho ny fitsimbinana anareo ary mba ahafahanareo manao fety ao anatin'ny haravoravoana sy ao anatin'ny hafaliana tompolahy tompovavy. Ka zao ny fandehan'izy ity izany. Fandehan'izy ity an dia androany izany nareo rehefa avy eo an, fa manana telephone daoly an, manana Mvola sy Airtel Money daoly an, manana Orange Money daoly an, efa vonona handray ny vola daoly an, dia zao tsy ela be androany ihany izany efa ao ny anaranareo. Tonga de ataony reo an itsy mavomavo itsy an ny Mvola, ato an ny Orange Money de atsy an ny Airtel Money, androany ihany misy zavatra maneno amin'ny telephone-nareo hoe tsi, rehefa maneno iny an de vakinareo an de hozy izy nareo hoe merci, merci, satria androany ihany de ho tonga ao aminareo le vola. Mba hahafahanareo manao fety tao Plateau. Ny fanomezana omena anareo dia tsy iray fa anankiroa. Zay a! Androany zany nareo a dia mahazo an'le tapany voalohany aloha ahafahanareo manao fety. Mahazo 100 000 ariary nareo tsirairay avy androany. Mety a! Asio tehaka mafy be azafady nareo. Dia izao, mbola ho avy ny réveillon. Takatra iny. Mba mila mifety daholo tsika hitsena ny taom-baovao, marina sa tsy marina? Dia amin'ny herinandro indray zany, alohan'ny faran'ny taona, Maneno indray ilay téléphone. Tsink. Maneno indray ny tink. Tianareo ilay maneno sa tsy tianareo? Dia rehefa maneno indray iny an, dia misy 150 000 ariary indray an, fanindroany azonareo tsirairay avy. Mety sa tsy mety? Faly sa tsy faly? Rehefa faly an, dia mila aseho amin'ny fihetsika izany. Dia izao ary. Asio vera kely aloha DJ dia mandihy kely daholo izay rehetra rehetra. Andraso aloha ka, andraso aloha. Misy an'ilay hiran'ny première dame iny. Le fataony ao Mahamasina ianareo ve iny? Hiran'iza moa izy iny? Hiran'i Smaven. Jerevo kely anie zay e. Zay. Avia madama. Isika mitehaka, isika mitehaka, aiza isika mitehaka? Alefa! Mila mioraka e! Aiza e! Mafimafy e! Mafimafy e! Asiana, asiana j'aime, mariky ny fisaorana. Ahoana tsara? Merci, merci, merci. Asiana kely ohatran'izao ary, asiana kely ohatran'izao. Omeo leve, omeo leve. Alefa, yeah! Mahay mandihy ve première dame? Asio tehaka mafy be ary ho azy. Dia zao a, asivo cœur ambony be menareo anazy tsirairay avy. Iny cœur ho an'ny première dame. Haiko mihitsy mantsy ny mampihetsiketsika anazy io. Sady zany. Dia zao a, zay a, zay a, misy ny tenin'ny soratra masina hoe miara-mifaly amin'izay mifaly. Tena hafaliana lehibe a ho anay mivady a mahita miara mifaly aminareo a mahita anareo faly a satria rehefa sahirana nareo malahelo nareo a malahelo zay sahirana nareo a sahiran-tsaina ihany koa izay ka tsarovy tsara fa eo anilanareo mandrakariva izay a hifanampy anareo a tsy hamela anareo irery a Koa mirary Krismasy sambatra, mirary taom-baovao finaritra ho anareo vahoaka tsirairay avy a! Misaotra tompoko a! Mankasitraka tompoko a! Andriamatoa Filohan'ny Repoblika tamin'izay kabary izay. Manasa antsika tsy hisy hetsika eny an-toerana azafady indrindra tompoko. Hiditra ny fandaharana manaraka ary isika. Tompokolahy sy tompokovavy, asaina am-panajana ianao Andriamatoa Filoha miaraka amin'ny Ramatoa vadinao handray an'ireo solontena etsy amin'ny kiosque mobile hanao ny fizarana voalohany amin'ity andiany voalohany ity. Aza mikorontana fa milamina tsara. Ao an! Ireto no anisan'ny hoe hisantarana ny fizarana ireto namantsika ireto fa ho avy eo daholo ny anjaranareo fa aza matahotra. Rehefa mandrindra ny tompon'andraikitra dia milamina tsara ianareo. Zay an! Mandra-pitonga an'izay fotoana izay, mandra-pahavita ilay fotoana iarahana amin'ny Président mivady ato an, dia afaka mandindihy nareo aloha eny am-pitoerana eny. Elle est en train de faire son code. Code alefa. Oh, cadeau anao. Malaza. Zay ny Merci azy. président. Zay ny azy. Maro soa Vola moa afaka alainareo eny amin'ny anareo rehefa avy eo. Afaka alaina tsikelikely. Nosafidiana manokana moa hoe atao mobile money ilay izy a, amin'izay a tsy atahorana ihany koa ny sécurité anareo rehefa mahazo ilay tsimbina. Ambony ny tanàna e! Zay mihitsy. Iza no mbola tsy nahavoaray SMS? Aza misy mihetsika fa tsy maintsy tonga io. Miaraka mihira kely hoe. Mamangingina na tsisy havana na fanasana zany moa. Inona fanahy. Envoyé. Envoyé. Aomby kisoa. Sady asio fiaka ihany letsy a. Sady ah ah. Irako iray vao mivoraka.